Mihitsy aho izao ny taxi-brousse mandeha. Efa malahelo an'i mama aho izany. Dia efa te hahita an'i Mahery koa. 2 andro sisa dia efa ho tonga ny andro malaza anay. Mba andriny ihany ary ny fahavitan'ny fianarako. Fa tiako aloha izy e. Ouais, aleo amin'izay hiditra dia haka toerana ka. Misy olona mipetraka angaha eto? Ah, tsy mbola misy ka. Andraso fa ho esoriko ireto sakako ireto e. Eny ary e, misaotra. Ah, tsara an'izay olona re izany. Aleo aloha ampiresahako. Ha! Hahafinaritra indray ity diako androany ity ka. Ah. Ahoana? Mandinika be ahy mantsy ianao, fa misy inona? Non, tsy hoe misy inona ka. Isika moa izany hono dia mbola toerana mandra-pahatonga any Antsirabe e? Ie. Lucas aloha no anarako e. Faly mahafantatra. Izaho no Volana. Dia hono hoa, andeha hanao vacances ve izany sa ho aiza? Aa ka. Mpianatra eto Tanà za fa andeha hody. Vita mantsy ny fianarako. Ah, tsara kosa izany. Dia arahabaina izany e. Misaotra. Ary ianao? Za aloha efa miasa e. Zavatra mahakasika ny asa no nalehako taty. Hay kosa ko. Hay ianao efa miasa ko. Oay, Mahery. Tonga sahady ianao nefa volana aza vao niantso teo hoe hariva vao ho tongako. Ka za anie saika hiteny aminao hoe tsy afaka hitsena azy indray za fa andeha hamonjy fivoriana e. Fa eny e, mandalo aty za rahampitso vao maraina. Eny ary ka. Eny e, tsy maninona ange na izaho aza no mitsena azy e. Fa hono hoa. Hoe ahoana? Efa milamina daholo ve aloha ny zava-drehetra e? Hum. Raha afaka pitso ange e! Volana mantsy tsy tia an'izany hoe efa ela niomanana dia mbola misy tsy milamina ihany. Ee, efa milamina ny amin'iny re ry mama a! Hay ve e! Hum. Ary ianao ity ve tsy efa tokony ho congé ka hoe fivoriana ahoana indray e? Ah, atao ahoana fa zay le hoe mpiasa e, tsy maintsy manaraka baiko. Marina ihany aloha izany e. Dia efa niantso an'i Volana izany ianao hoe tsy afaka ny hitsena azy? Aa, tsy niantso aho ka. Fa ahoana? Sh, lalako fotsiny ity dia tonga dia nivily aho nilaza an'izay taminao fa teneno an'izay fotsiny izy e. Mbola nivory aho hoe. Eny ray ariko. Zay izany. Zay fa andeha aloha e. Mandra-pihaona ianao. Eny ariko. Eh. Efa malahelo te hahita ny kiala tokako iny aho izany. Hum. Dia resy tory teto atsoriko volana. Ndray izany hasambarako marina. Hatramin'ny nisarahako tamin'i Sophie dia izao indray aho izany vao hoe nisy vehivavy nahababo ahy ohatr'izao. Hum. Tiako rangahy volana. Dia amin'ny fomba ahoana no ilazako an'izany nefa alaivo androany ny olona? Alaina ny numéro-ny dia hita eo avy eo rangahy. Tena izay no mety. Ah! Oay! Azafady! Taitra sady ve? Azafady ahoana koa e? Ka miankina be tsy nerako. Ah! Tsy maninona ka. Ao, afaka mbola miankina ianao ka. Sady mbola ho ela anie vao tonga e. Zany e! Za koa ary ty noana sahady. Sahady ve? Vao adiny iray anie izay tsika nijanona le nisakafo iny e! Sa efa zatra mitsakotsako angamba? Ie, zay mihitsy koa. Oay! Ka efa lany ny caca pigeon tato. Rano sisa. Tia chocolat nga ianao? Ie. Ao, reto, reto. Misaotra, oay! Sady roa be zao. Hum, sady hiankina eto ihany aho zaniko. Eny hoa. Zarako asako. Dia ahoana izany ianao tsy ho atao raharaha ity? Efa fantatrao anie izany e! Dia hisaraka izany? Aa, tsy niteny an'izany kosa aho e! Tsisy misaraka izany eo. Ishh! Aleo aho hiandry am-pilaminana amin'ny toky eto. Aa, bandy tsy hay na mbola hiverina na tsy hiverina intsony ve no anankinanao fo e! Ka tsy aleo kokoa ary ve manankim-po aminy hanalavitra any toy izay hoe aminao nefa ianao ary tia hanambady tsy ta-hianteherana e? Sa. Adaboy ihany rangahy io raharaha io dia ndao tsika hivady a! Shh, manahirana be re izany e! Afa-baraka amin'izany nge ny bandy e! Ianao koa izany tsy azoko mihitsy. Aleo za handeha ka. Inona ary ity ry Diary a? Tsika nanomboka niaraka anie no efa fantatrao fa miaraka amin'ny volana e! Ianao koa haiko fa niaraka tamin'i Toky. Ka hadalana tsotra izao e! Leo handeha. Sii, tsy hadalana izany fa sady fitiavana ny revy re ry Diary a! Tsisy misaraka izany eo. Ndry nge tia ahy e! Za koa tia an-dry. Haiko tsara ny mitondra anareo roa vavy, ohatry ny hatramin'izay ihany e! Samy hafa izany ry Mahery a! Ianao anie izao vao geja ao an-tokantrano ao e! Eritrereto hoe tsy afaka ho any an-tranonareo intsony aza any. Ee, tsy olana izany e! Za na manambady aza ohatr'izao foana ny fiainako. Ao fa ho entiko any an-trano foana ndry raha izay no olana e! Ary andao amin'izay ndry aterina fa efa hariva ny andro ka. Ary efa milamina daholo ve ny ao am-piasana e? Monsieur Lucas nge efa ho avy izay e! Aty an-dalana moa ndry vao manontany an'izany ko. Efa milamina e! Andao handeha ka! Oay, tonga isika! Tonga sahady. Aiza koa e? Entako iny valizy menamena iny. Ao raisiko ary e! Ampidino lesy e! Misaotra Lucas a! Oay! Efa ry miandry ry mamanay, veloma ianao? Volana! Ahoana? Nahafinaritra ahy ny eny e! Voyage tiako indrindra ity satria nisy anao. Fa afaka mba. Lucas a! Maika be za, veloma! Lasa ihany izy, ny entako koa moa mbola tsy tafidina. Le numéro? Izy koa moa mbola maikamaika be. Mbola manantena ny hahita azy aho. Tsy sanatria androany fotsiny no fotoana hihaonanay. Mama! Manao ahoana mama? Manao ahoana ndry? Ary aiza Mahery? Aa tonga soa aloha ny zanako e! I Mahery indray tsy afaka fa nisy fivoriana izany hono e! Izay indray Mahery sy ilay tsy firaharahiana. Aa! Aza miasa saina amin'izany ianao. Efa kely ange sisa dia efa ho anao tanteraka amin'izay izy e! Na izany aza ry mama, eritrereto kosa anie hoe efa enim-bolana izay no tsy nihaona e! Resaka telefaonina fotsiny. Sortie-ko ireny an! Mbola ny asany foana ny ambony. Ehy ndry hoa aza be ahy ihany amin'izany. Tsy afa-manoatra tokoa nge izy ry tsy mpampiasa e! Leo ary mama ka! Satria? Ohatran'ny hoe forcena izy ity sy hiraharaha ahy. Sao dia tokony hajanona aza le mariazy e! Aza miadaladala eo ianao ry Volana a! Efa ho herintaona no nanomanana an'io raharaha io ko hajanona ahoana? Aza manao sain-jaza fa tsy tiako izany a! Zaza adala. Ary andao handray taxi etsy fa alina ihany ny andro. Any an-trano izany tohizana. Dia mba moramora koa nareo fa maheno ny tabatabanareo daholo ny olona e! Ka i ndry ihany ange no nanomboka azy teo e! Ry mama koa ohatran'ny hoe tsy mba malahelo anay izany ka! Vao tonga ilay olona dia tabatabao. Ao ary moa e! Dia andao amin'izay tsika handeha an! Nety ihany aloha ny nandehanako taxi-brousse sy ny tsy nitondrako fiara tamin'ity indray mitoraka ity. Izao aho nahafantatra ny volana. Eny e! Mbola hifanerasera izay fa tsy androany fotsiny. Hahita ny anjaran'lah amin'izay elah ry Lucas. Ary aleo amin'izay aloha haka aina fa reraka mihitsy izany. Asa izay raha mba efa vitan'i Diary sy Mahery le dossier nampanaoviko azy ireny. Mandreraka ihany le misy olona mifankatia ao am-piasana ity ka. Indraindray lasa tsy zarizary ny asa. Aleo aloha haka aina hatory dia Haka nofy an'ny volana. Eh, ka nanahoana ny havizanana retsy? Hum? Mbola tena malemilemy ary mama. Zany an! Fa tsy dia le voyage ihany fa hatramin'ny fanenjehana an'le dossier iasako sy ny sisa. Eh, mifohaza ary aloha dia misakafo dia avy eo ndry afaka miverina maka aina e. Misy olona izany ry mama? Mahery angamba izay. Aleo aloha jereko vetivety ihany fa efa mandodona mafy ery izy izany ko. Ary ndry hoa mifohaza teo amin'izay e. Mahery, manahoana ianao? Salama ry mama. Maraina izy izany a. Andao mandrosoa aloha e. Ie, salama tsara ka. Ao an'efitranony ao Volana fa aleo aloha hikarakara sosoa maraina vetivety a. Aa, hay mbola tsy nisakafo maraina nareo? Eh, taraiky kely mihitsy izay androany e. Mandrosoa an'efitranony ao. Manao ahoana ny malalako? Tonga soa? Tratra soa. Ohatray. Ary toa miavonavona be e! Za anie niasa fa tsy hoe taiza akory e! Dia mba matokisa ahy amin'izay fa efa hivady ange tsika e! Angaha moa za miteny hoe tsy matoky e! Tsy niteny an'izany mihitsy aho fa ianao aza mailo tsy enjehana eo a! Tsy nanontany izay nataonao koa aho. Ka inona ary no mahatezitezitra anao eo e? Hum, tsy tezitra fa malahelo. Ah! Aza malahelo fa efa mihaona ange tsika izao e! Dia mimanja andro aman'alina ihany ity volana ity. Nefa na izany aza tsy mahasakana ahy tsy hiaraka amin'i Diary izany e! Dia inona koa izao no maha lasa saina anao eo? Ah, lasa kizitina a! Tena azafady ry se nampiantso a! Efa congé hatramin'ny omaly se nefa natsoko indray. Aa, tsy maninona izany DG a! Fa ahoana kay? Izay le avy any Antananarivo omaly iny dia misy taratasy reto mila sonian'i se. Entin'i dada miakatra rahampitso ihany reto a! Zay sonia izay ihany ka! Hay ve! Ao ary e! Fa hono ary Mahery? Hoe ahoana Ratsimadiso? Ato raharaha rahampitso se. Olona hafa fa tsy Diary izay efa niaraka tamin'i se efa ho herintaona. Azafady aloha fa ohatran'ny miditra be amin'ny vie privée n'ny se aho e. Eny e! Aa, efa niaraka herintaona izay sy Diary. Fa raha ny sitrapoko aloha Monsieur Lucas a, mbola tsy hanambady izany aho fa izay vehivavy izay no mampalahelo e. Mba efa niaritra teo foana izy nandritra ny dimy taona. Aa! Fa nga efa bevoka izany no mariazy tsy an-tsitrapo? Aa ka! Izy aza no tena mbola tsy nikitikitihantsika mihitsy ko! Nianatra tany Antananarivo tany foana izy. Zara raha nihaona izahay. Ity be azy dia mampalahelo ahy e! Fa zany tsy midika hoe hisaraka izay sy Diary a! Efa fantatr'i Diary izany fa tsy maintsy hirosoanay e! Aza mitsara be ahy ianao a! Izay ilay hoe bandy e! Eny e, marina fa hoe bandy. Fa tokony hifarana rahampitso izany satria hanambady se! Zany tokantrano zany an! Eny e, haiko izany. Fa izao tokoa hoa e. Eny DG. Ialako tsiny aloha fa tena mbola sahirana be amin'ny asa aho dia tsy afaka ho avy any rahampitso. Dia manaova fety sambatra e. Misaotra indrindra DG a. Dia aza manahy fa efa misy solontenan'ny orinasa any an. Hay. Henoko daholo ny resakareo sy Monsieur le DG teo. Hitanao fa na ny olona aza gaga aminao. Isika mihitsy ho'a no tokony hivady. Tokony hoe ho alaiko vady daholo nareo hoe. Ishh. Fa elah ty ve izany tsy naka congé e? Tokony ho congé anie elah zao e. Congé aho fa nantsoin'i Monsieur dia tongako. Sady zarako koa aza e. Fa ahoana? Ny tena marina tsy haiko hoe hanao inona fotsiny any an-trano any aho nefa efa alamin'ny havanay daholo nge ny zava-drehetra any e. Ka mba mandamindamintsaina lesy a! Olona hanambady izany. Raha vao tsy taty anie za dia tsy nahita an-dry e. Hay moa. Izay aloha fa hanao ny asako aho e. Rehefa avy eo tsika izany miara-misakafoko. Ok akia. Eh, sery mahery e. Raha tena tia anao aho. Dia vitako soamatsara mihitsy ny manakana an'izany mariage rahampitso izany. Dia vitako koa ny mamandrika anao hanambady ahy. Saingy tsy mety amiko ilay manambady anao na dia ataoko hoe efa tsy tia ahy azy Toky. Manalanala fotsiny aho miaraka aminao. Tsy mety amiko ny lehilahy handeha hanitsakitsa-bady e. Na dia ataoko aza hoe za le hanitsakitsahana. Monsieur Lucas ve rangaha hatramin'ny voalohany no kendreko dia ianao indray no mitonatona. Eny e, tsika koa moa samy lavitr'olon-tianako. Iray trano amin'i Mahery aho dia hahita azy foana amin'izay. Ela ny ela fa anjara amin'izay ny anay. Dry, f'inona koa ity mahavariana anao io? Oay, hay ve Mama e? Dia tsy hitan-dry mihitsy aho. Ka mba varimbariana kely fotsiny re ah. Fa hain'i Mama ihany e. Tena efa tsy andriko ho ato izay hahatongavan-dRampitso e. Ndry koa retsy. Fa zao marina ry Volana a. Eny ry Mama. Hanambady ndry izao a. Efa tsy zazakely intsony izany. Ka mahaiza mitondra tokantrano. Fandeferana no iainana manomboka izao. Tsy maintsy misy ady eo fa mahaiza mifandamina. Sao mantsy hanala baraka anay ihany hoe siran-doaka sanatria dia fitabatabana. Eny re ry mama a! Ao fa tanterahako an-tsakany sy an-davany ny anatrao, aza matahotra ianao a! Eny ary ko. Hum, fa andao aloha tsika mianaka hiaraka hanao goûter kely any ivelany any e. Ouay, tiako be mihitsy izany ry mama! Sady ela isika tsy niaraka a! Marina izany. Ndao ary e! Ah, andraso aloha haka porte-feuille vetivety re tsy a! Tena reraka ny asa aza. Aleo mihitsy aloha hihinana glace ato. Oay, fa tsy Ie, i Volana sy le mamany io mihinana glace io. Oay, dia ahoana re ny ataoko e? Anatony iny ve? Aleo rangaha vao iny e. Manahoana nareo? Oay, Lucas marina? Salama. Salama e. Hono hoa afaka mipetraka ve? Tsy maninona ka. Mipetraha re a, tsy maninona izany. Oay, fa izy ry mama Lucas, namako. Dia izy no mamanay lesy a. Dia faly mahafantatra anao. Za koa torak'izany tompoko. Hum. Dia ahoana e? Efa ela moa izany nareo no mpinamana? Nefa toa izao aho vao mahafantatra anao ko. Mama kosa e! Maninona? Eny e, vao haingana. Ka na ny numéro-ny aza mbola tsy atiako. Izay koa anie izao no tena ho alaiko e! Eh marina moa! Ao ary raiso e! Ah! Monsieur Lucas, manao inona aty ianao? Mademoiselle Diary, miantsena laoka hariva re a. Hum, hay moa ianao mipetra-drery? Ie, mipetra-drery aho na dia atao hoe samy eto daholo aza ny ray aman-dreniko. Dia ianao izany izao no andeha hikarakara an'ireto laoka ireto sa manana mpanampy ianao? Aa za ihany ka! Efa safidiko ny hikarakara ny filako rehetra ao an-trano, na hatramin'ny sasa lamba sy ny sisa dia mbola za ihany hatreto aloha no manao azy e! Ianao kosa mba te hisahirana e! Sambatra mihitsy izao izay ho vadinao raha izany. Fa na izany aza raha za ny ohatranao dia maka mpanampy na maka namana. Tsy dia maharisika loatra amin'ilay mpanampy aho moa ny namana indray a! Non, tsy tsisy namana. Namana koa mantsy ne indraindray mamadika e! Afaka atao naman'i monsieur ako. Sady za tsy mamadika izany. Sa ny atahoran'i monsieur amin'ilay hoe namana sao ho bedin'ny fofombadin'i monsieur ô! Aa! Aleo ho any izany resaka izany e! Za koa mbola maika. Mandra-peo ny diary. Indray ary ko. Rahampitso eny am-piasana izany. Mama a! Ahoana retsy? Fa aiza ihany hoa zareo e? Efa amin'ny 10 izao nefa tamin'ny 9 anie ny fotoana e! Fianakaviantsika anie jereo e! Gaga fotsiny. Tena matahotra aho ry mama ka. Eh, calme aloha ndry. Ho avy eo ihany izy fa mety mbola mandamin-javatra kely ihany e. Izy koa anie antsoina maty ny telefaoniny e. Zao an, mandehana aloha ndry any an'efitranon-dry any fa za handamina kely atsy. Dia tonio hoa ny saina. Ho avy eo ihany izy fa aza be ahiahy. Tsy manaonao foana izany raha i Mahery akory. Dry, maneno ange izany telefaoninao izany e! Izy angamba izay? Numéro tsy haiko ity fa mety izy ngamba. Allô, Volana? Allô, ie fa izy io? Lika ihany. Izao vao afaka niantso. Afaka mihaona ve androany? Aa ka, tsy afaka. Fa, fa ahoana hono retsy? Tsy mahery le teo ka. Lucas le namako iny. Hay ve e! Noheveriko fa ry Mahery azako fa mahafinaritra koa aloha iny naman-dry iny a! Namako? Hum! Dia naninona moa izy izao no tsy mba nasain-dry amin'ity andro sarobidy loatra eo amin'ny fiainan-dry ity ka? Aa! Tsy any aloha izao ny resaka ry mama. Mbola miady be ny saiko amin'ity Mahery tsy hay hoe aiza ity. Marina e! Dia arahabaina nahatratra ny andro malaza Ranadahy a! Ranadahy ahoana ary? Ohatr'izay. Noheveriko hoe eo akaikin'ny volana aza ialahy dia izay no nahatonga ahy niteny an'izany. Izay ary mbola aty an-tranoko. Sady mbola mandinika tsara hoe hangata-bady ve sa tsia? Ataovy matotra e! Adaboy ihany rehefa tsy vonona e! Humm, efa izay mihitsy koa izao nandrasanao aho e! Humm, miandry an'i Toky aho ako! Eny hoa e! Mahazo miandry vasoka, mahazo miandry an'izay tsy mazoto hanambady an-dry akory, mba marina e! Mangina eo ianao e! Ny raharahanao heverina. Sady ny tena marina ohatry ny mitady hisy devoly kely hanelingelina izany aho androany. An? Miteny izy hoe andana akafio volana sy mahery. Tsy nifanaraka an'izany kosa tsika e! Dia miteny aho izay sao hifangala baraka any fa tsy reveko izany a! Mampitandrina an-dry aho izay ry Diary a! Dia isika koa tsy mifanaraka hoe ianao manambady dia izaho tsy manambady. Inona ary ity manondrana amin'ny ora farany ity e? Fa inona no tianao hatongavana e? Zay ka! Ho hitako eo izay ho ataoko e! Manaova fety. Dia miteny aho izay a! Aoka tsy hifanala baraka kely tsika. Izay aloha fa andeha izay e! Fa angaha andeha indray e? Tch! Mahavità soa e! Ary nga Monsieur le DG tsy mba nanatrika ny andro malazan'i Mahery e? Tena somary be asa dia tsy afaka e! I ry Antsa sy Nambinina izao no solontenantsika any. Saika nataoko ianao ary ko! Hay ve Monsieur ty mba mahay mivazivazy ohatr'izany ihany e? Eny e, rehefa amin'ny fotoana ohatr'izao. Dia ianao io izany izao tsy mba malahelo? Alahelo ve moa tsy alahelo e? Dia ahoana marina moa izany izao ny aminareo? Dia tsy haiko mihitsy ka. Miankina aminy ihany io. Ianao ve ry Diary vehivavy ohatr'izao dia sanatria ny vava hoe mbola hiaraka aminazy ianao aorian'izao mariazy izao? Dia tsy haiko intsony e. Hum. Meteza hanisy lanja ny tenanao ianao ry Diary a. Ny lehilahy anie lehilahy foana e. Tiako be izany toe-tsainao izany. Sambatra be izay olona miaraka aminao. Izay ho vadinao mihitsy e. Vitsy anie izao ny lehilahy manana toe-tsaina ohatran'izany monsieur e. Izany ve? Hum, marina e. Tokony mba ohatranao koa ny olona miaraka amiko. Enga anie ianao mba hahita ohatran'izany koa. Mitady solony ianao no vahaolana amin'izany. Fa vonjeo amin'izay aloha ny asanao e. Eny ary e, mazotoa ianao. Nahafinaritra ahy ery ilay sakay sy Lucas teo. Tsy haiko hoe hatraiza ny fahasambarako raha izay no tafiarako eo. Sady vadin'ny mpanam-bola no manam-panahy. Raha mahery izany aloha tsisy ilaina azy e. Goûter ny vitan'iny. Esie e! Any izy izay any mangata-bady. Ary toko izany izay any mba manao ahoana e? Mba miaraka amin'ny olona roa ihany za nefa dia tsisy ilaina azy daholo. Dia tsy niraharahian'i Volana akory ny antsoko sa mbola sahirana izy? Eny e, ndao atao hoe izay e. Tsy afaka hanery azy ho liana amin'ny antsoko koa anie aho tsinona e. Tsy afaka hanery olona hanao loha laharana ny tenako eo amin'ny fiainany aho. Efa nampianarina an'izany aho. Izay koa no antony hipetrahako irery. Mizatra irery. Fa lasa any amin'i Mahery indray ho'a ny saiko. Ndeha hangata-bady izy izay. Dia ndeha hamitaka an'ilay zanak'olona any. Hum, tsy vitako aloha raha za e. Marina e. Na dia ataoko hoe tsy manana anabavy sy hoe sendra ny reny manary anaka ary aho, tsy hampijaly vehivavy izany mihitsy. Mba marina e. Hum, zay nge ry Mahery tato efa saika lasa adala e. Aiza akory mama dia hoe hamitaka anareo zay a! Asako! Efa le nazavain'i dadanareo teo fa sahirana tamin'ny bebe anay narary tampoka izahay. Humm! Izy iny tokoa moa le hoe misy tension? Ie. Tsy tension fotsiny fa sady marary fo ihany koa nge izy iny e! Hay moa! Zany an! Faly loatra izy amin'le hoe zafikeliny voalohany ny andeha haka vady dia zay no nampihetsika ny crise-ny indray e! Humm! Reny marina rehefa malahelo na faly dia mihetsika foana ko! Ndry mampalahelo izy. Eh, na faly na malahelo dia torana foana izy. Fa na izany na tsy izany aloha henjana ilay mpikabarinareo e. Voafilafila mihitsy ny tenanay. Ka za nge hono tsy azo atao mora azo io mamy e. Ry kosa retsy e. Ka hita fa marina izanko. Dia nga moa namela anay raha tsy azonay e. Tsy maintsy mitondra mody izay ny fantatray. Alatsinainy sahady ve lesy androany? Fa maninona? Ka tokony mba naka congé lavalava ialako sa tsy reraka? Hum. Za aloha tena reraka e! Rotoroto mihitsy na ny fanomanana ny fety iny na ny teo am-panatanterahana azy. Eiish, efa mba nisy alahady nakana aina kosa e! Za aloha tsy reraka e! Sady mila miverina miasa koa ny tena marina e! Ka na zany aza e! Tokony maka repos elah! Fa roviana zany nareo no mahazo maka congé lavalava e? Humm, mbola tsy haiko an! Fa ahoana? Ka tokony mba tsy ela be ko! Sady raha ny marina koa anie mba mandeha manao vacances mihitsy tsika e! Mba manao volan-tantely. Hay ve e! Ozy! Toa tsy taitra akory ianao? Tsy tianao angaha izany? Ah, tara fidirana ry volana fa aleo aloha handeha ka! Handeha! Ianao kosa! Dia tsy laninao akory ve izany ilay kafe? Hum, ok izay ka! Be loatra koa nge ny nanaovanao azy e! Izay va lasa? Mazotoa ary e! Dia bisous! Hum, ok kia. Efa miandry ary ambony ary izay Diary. Efa firy izay ny message-ny teo hoe aiza ihany. Zany eo ihany fa ny hitondrako casque roa mivoaka ny trano izao no hanahirana ahy amin'ny volanako. Dia ahoana re izany ny atao e? Ela be ery ve rangahy ianao? Tara miasa anie tsika e! Grave be koa nge le manambady e! Ty casque iray ty aza saika tsy tafavoakako tao. Te hanao aminy eo. Shh! Ao miakara fa ty araiky ka. Dia tsika zany zao tsy hanao goûter any amin'ny mahazatra indray e? Aleo ratoandro e, efa taraiky be nge e! Problème amle nareo manambady daholo zao. Shh! Ny an-dry koa ngamba efa alahelo manokana e! Sady hasarotam-piaro. Fa za ohatran'ny mahatsikaritra zavatra aloha e! Zavatra inona? Enao aho ohatran'ny mijerijery be an'i Monsieur Lucas zany. Tsy hoe hanambady aho dia hiaraka aminazy ianao a! Dia miteny aho zay! Andre kaiky io! Iza izany izao no saro-piaro? Sady maninona koa nefa e? Aa, tsy hoe maninona fa miteny fotsiny aho e! Ary ndao andeha ary e! Za zany an, azo ampirafesina ankoatra ny toko, dia ianao koa zany azo ampirafesina ankoatra ny volana. Za rangahy tsy fehezina amin'izany fa izay tiako io ka! Zay zany moa izy io. Ndao andeha fa tsy. Dia ireny miaraka ireny indray Diary sy Mahery. Zao ve le zela ny hoe avy nanao voady teo anoloan'ny fianakaviana, ny fanjakana, fa indrindra tamin'Andriamanitra? Diary koa no adala e! Efa fantatra fa manambady mahery, maninona raha manapa-kevitra amin'izay? Manao ahoana DG e? Ah, salama ry se a! Arahabaina aloha izany e! Misaotra dia manaraha indray ny dianay e! Eny ry se a! Dia manao ahoana hono ny tokantrano vao ao e? Humm, tsy mampiova n'inon'inona e! Ohatran'ny hoe manana mpanampy hikarakara sakafo. Ny tombony fotsiny dia hoe miara-matory e! Tsy mampiova ny fiainako hoa. Andray kosa ry se a! Mampalahelo izy raha izany no fomba fandraisan'i se azy a! Ee, tsy miraharaha an'izany aho DG a! Lafiny arak'asa ihany aho no manaja sy mitandrina. Hay moa? Humm. Ah, ndeha amin'izay vonjeo aloha ny asan'i se ary e! Halako le toe-tsaina. Fa mba ohatran'iza ary izany vadiny izany e? Tena mamono vola ity alohako ity. Sady toa mavesatra-entana izy izany. Ah, aleo aloha enjehina ka. Manao ahoana maman'i Vola? Oay, Lucas marina. Salama ka! Avy aiza izy izany? Mahavesatra mihitsy ianao izany mantsy. Avy niantsena aho io e! Vola firehana paosy sisa taty nefa nisy nangarona tato am-paosy tato dia very indray. E! Andeha tongotra miaraka amin'ireto entam-beako ireto aho zao ko. Nampalahelo ianao izany. Fa mbola lavitra eto angaha no misy anareo? Hum, tena mbola lavitra be. Izany ve? Za io vao avy nijery zavatra tatsy dia maika hiverina haingana any am-piasana fa tsy maninona e! Ao fa ateriko ianao. Io aloha io ny fiarako. Ah, dia misaotra indrindra re ry Lucas a! Tena misahirana ianao marina. Ah, tsy maninona re izany e! Fifanampiana ny fiainana. Sady ahoana moa no hijereko anao nefa jereo ity bazary sy sachet entinao, tena entam-be. Eh, mahafinaritra mihitsy ianao ity a! Misaotra re e! Andao rangahy aloha mba handehandeha kely any ka! Ohatran'ny tsy mazoto anie izaho ry Mahery e! Hum, tsy mazoto aho ka! Ohatray, fa hatramin'ny oviana indray no nisy an'izany e? Sa hoe nanambady aho dia. Lucas izay tsy ho azoko mandrakizay koa no arahako teny eto. Aleo rangahy hanala kely any ka. Sady reraky ny asa. Ahoana e? Ela be, andeha ndry sa tsia? Ndao ary e! Tsy maninona fa ndao. Niova be mihitsy tsika izany a! Lasa mamilafila nefa hanaiky ihany. Aza be resaka eo fa ndao ka. Dia aza masiaka be ohatran'ny volana eo ka! Ny fiainana any aza efa tsy fidiny. Ialana amin'ilay mimenomenona, mimenomenona ny asiana fiainana ohatran'izao nefa nareo koa ity vao maika manao ihany. Ary za aza ampitoviana amin'iny an! Ao fa tsy mitovy e! Sady izy koa tsy petsana be ohatran'ilay izany mihitsy. Ie, dia arorovy eto imasoko eto koa izy e! Naso, lasa mora tezitra mihitsy nge rafotsy kely izany e! Dia izao ve ianao ry Mahery vao tonga e? Dia ohatr'izao foana isan'andro isan'andro. Nataoko ihany tsy hiteny fa tafahoatra loatra ka. Tena tafahoatra. Dia maninona anefa e? Ny asa ny bandiko. Izay no manahirana amin'ilay misy vehivavy ato an-trano ato. Tsoriko aminao fa ohatr'izao foana ange ny ora fahatongavako hatrizay fa asakasakao e! Faly ianao tsara, tsy faly ianao tsara. Ianao ary efa velomim-potsiny ato nefa mbola be menomenona ihany. Ha, maninona tsara? Ka zany e! Mimenomenona tsy ankijanona, maraina hariva atoandro mimenomenona. Shh! Vao herinandro mahery anie no fadintsika ry Mahery e! Ie, dia maninona? Dia izao sahady ve? Izao sahady dia mahavita miteny an'izany amiko ianao? An? Mahavita an'izao toetra izao? Fa za moa maninona e? An? Maninona aho? Avy niasa aho hoa. Aza mifampiteniteny fotsiny dia milamina tsika. Tsy tiako mihitsy ny ahy izany. Za an, tsy zaza kely akory ka teniteneninao lava eto. Haiko ny tokony ataoko. Aiza koa ry Mahery dia hoe io société iasanareo io dia hampirava anareo sasakalina be ohatr'izao a! Sady ahoana koa moa ny hoe tsy hifampiteny e? Vadinao anie aho e. Eesy lava be zany e! Arosoy ny sakafo fa noana aho. Dia nataoko ihany ny tsy hiteny a! Ka aza miteny mihitsy. Nahoana moa ny casque moto roa foana no entinao? Sy tonga dia tsory izay ao an-dohanao e! Aleo izany ho any ary e! Tsy te hifamaly aminao aho. Io misarona io sakafonao fa mihidy be ny vavoniko. Mihinana fa mazotoa. Ssy, tsisy mifanambitamby izany eo fa rehefa tsy hihinana ianao mahazo mijanona e! Ny tsy manana hohanina aza efa tsy fidiny ko ianao indray ity no miavonavona. Sady ny kilao ny vary izao efa lafo a! Dia tsy nandroso tao amin'ny maman'ny volana akory aho tamin'ilay teo iny fa tena maika. Raha ny sitrapoko nefa dia mba nandroso dia mba nahita ny volana. Eh! Efa hita io ny trano dia handalo any aho rahampitso e! Volana koa nefa rehefa atsoko dia tsy tra-dranjo foana. Andefasako message nefa tsy valiany akory. Hum! Tsy azoko mihitsy. Ny fahitako azy nefa toa tsy mba miavona izany. Aa tsy maintsy handalo any aho rahampitso dia holazaiko azy ny ato am-poko ka. Tsy zakako izao miasa saina lava aminy izao ka. Izaho koa ary ity vehivavy mifanena amiko ity fa toa vandravandra be. Ohatran'ny hoe fantany izany an! Fa ahoana ary? F'inona no jerijerendry? Oay, ianao ary izao no mivandravandra anah eo? Raha tsy mahadiso fantatrao angaha izany? Dia iza ianao? Tsisy antony tokony hanontanianao an'izany. Tsy ilaina fantarina akory hoe iza aho. Fa mbola ho fantatry ndry ihany indray andro any. Humm, dia aleo aho izany handeha fa tsy handany fotoana aminao eto. Olona tsy mahalala fomba. Zay dia mirary soa ao amin'ny tokantrano vao kelinareo roa ao kia. Karakarao tsara izy dia efa atory tsara sao tapak'fe ka hanahirana. Fa izy ndry e! Ah, tsy ilaina fantarina hoa zany. Eritrereto fotsiny hoe nifanena tamin'ny vehivavy manja kely ndry. Mandeha any ndry mandeha any fa mahatsiravina. Matahotra angaha ndry? Ao fa andeha e! Mbola eo isika. Ody ry mama a! Oay, ny zanako marina. Mandrosoa akia! Manahoana ndry? Manahoana mama? Dia ahoana? Salama tsara mama? Salama tsara ka! Hein? Inona re tsy ny vaovao? Leo be ny toetran'i Mahery ary mama. Aha! Fa ahoana? Hum! Aiza ve ry mama? Firy andro izay izy dia amin'ny 8 farafahalohany vao miditra ny trano. Amin'io ny akanjo feno loko mena sy ranomanitra. Maninona tsara hoe? Izany e! Manao an'izany ve Mahery? Ka efa izay noteneniko izay. Tena mijaly aho ry mama a! Ka sao dia efa mba nisy adinareo roa kosa aloha talohan'izao e! Sa asa nety nisy fihetsiky ndry nanafintohana azy ohatra? Ny vy anie retsy tsy mikitrana irery e! Mama a! Tsy naninona azy izany aho sady tsy niady taminy, izy mihitsy no tsy azoko. Raha nisy nataoko tsy tiany na ohatr'izany, maninona raha teneniny tsotra fa tsy tonga dia manao fihetsika ohatr'izao izy? Marina aloha izay e! Hum. Andraso fa teneniko aloha izy raha vao hitako e! Fa mahaiza hoa nareo mifandamina. Dia vao tsy ampy iray volana akory ve retsy? Aleo fa amin'ny lahady, ah, eny e! Amin'ny lahady tolakandro aho tsy maintsy tonga any hiresaka aminy. Volana, vao saika ho any aminareo mihitsy aho io izao mifanena aminao io izao. Ho any aminay? Manahoana aloha e? Salama, fa efa hitanao angaha moa ny tranonay e? Ah, sendra nanatitra ny mamanareo tamin'ny fiara aho. Mitady anao mihitsy anie izaho io e. Niantso aho fa tsy mandeha ny telefaoninao. Nefa mandefa message aho tsisy valiny. Lucas, Eny e, azafady. Dia hono hoa, afaka miaraka mandehandeha izany tsika izao a? Humm, mbola tena maika aho Lucas e! Fa izao an, aleo fa antsoiko ianao rehefa misy fotoana e! Ndry kosa maika foana e! Ao ary e, mbola hanao programa dia miresaka tsara isika. Izay fa handeha fa sao dia bedy aty. Mamanareo. Nareo olona tsotra kely iny ve dia. Mamanay e! Eny e, zay fa veloma. Tena tsy hoe miavona ary Lucas fa tsy te ho rava tokantrano aho. Tia anao anefa efa manambady, moa tiako rahateo koa izy. Tsy afaky ny hifandray be aminao loatra aho satria sao raiki-pitia aminao dia hum. Ataoko ahoana ny tokantrano vao niorina vao iray volana izay? Indrisy, tokantrano tsy ampy iray volana nefa dia hitsakitsahan'ny mahery sahady. Ary aiza marina moa izay izy e? Efa amin'ny 11 izao nefa tsy tonga ihany. Efa tsy nidiako intsony ny varavarana fa tsy tiako ho dondominy mafy be eo indray dia ho henon'ny manodidina. Oay! Efa izany eo an-tokotany eo izany no ataony an! Izay vao tonga? Hum! Aleo hoe jereko eto am-baravarankely eto. Oay! Ary toa miaraka amin'ny vehivavy. Izay fa niditra. Aleo teneko ao an-tohatra. Fa ahoana izao ry Mahery? Izao e! Izao hitanao izao. Dia sahanao ve? Tsy menatra ahy akory ianao? Tsy mangina ka! Aza matahotra fa atsy an'efitra atsy izay ny hatory e! Mahery a! Hum? Izay e! Bonne nuit e! Dia io vehivavy io ve? Ary ndry ilay nandona tamin'iny a! Lasa ndry mandeha any! Hay tadidin-dry! Fa izy ndry no tokony handroaka ato. Vadiny ara-dalàna anie ahy e! Lasa ndry mandeha hoa! Eh! Moramora a! Katsaka anaty lapoaly io a, dia ze tsy matanty mipitika! Mahery a! Tsy vanona ianao! Manina raha tonga dia nadaboka tany ilay mariazy iny e! Ka iny aza ange tena nanenenako mihitsy e! Ah, nanenenako mihitsy iny raha izay no tianao ho fantatra. Eny ndry tsara izany! Ary mangina eo koa ndry e! Dia raha tsy hangina dia haninona? Ary mialà andehananay fa aza mibambahana varavarana eo ka! DG, fa marary angaha ianao izany? Tsy hoe marary ry se fa misy olana kely e! Ah ah! Fa le compte nolazaiko an'i se omaly mba regleo tsara fa tonga rapitso papanay e! Ah ah, efa vita iny ka! Fa olana inona izany sao misy azoko anampiana anao? Aleo ary atao resaky ny samy bandy e! Zay ry fameno anao ahy e! Aza atao se fotsiny aloha eto izany a! Ah zao ary, misy vehivavy izay lesy a! Efa ray volana eo zao no nahalalako azy. Tiako lesy izy io fa ohatran'ny mitsoatsoaka ahy zany foana. Tsy voateniko mihitsy hoe tiako izy. Eh, c'est hay ve na hain'ny PDG koa aza mba mitia mangina e! Neveriko hoe nareo zao nifandrombahan'ny sipako. Raha za aloha nideba be ohatranareo a! Tonga dia tsy latsaky ny folo ny sipako. Mety ho 15 mihitsy aza. Tsika tsy manaiky ataon'ny vehivavy mitapy aminy izany e! Ny vehivavy no ataontsika mitapy amintsika. Tsy mahazaka izy an, dia miala. Hay ve e! Ny ahy izao ny vadiko an, tamin'ny alina niseho niteniteny dia nataoko nahita mihitsy. Natosiko tamin'ny varavarana. Mangana mihitsy eo ny tapik'andriny angamba zaiko. Zany kosa ve ry se dia mety a! Tsy elah hoa fa tsy ry se zany aloha. Eny e, fa tsy mety le mikasi-tanana vehivavy hoa. Ary inona indray ny resakareo sy Monsieur Lucas tao? Liana be an! Fa mahadiso koa ve manontany e? Hein, misy vehivavy mahataratara azy zay hono any e! Humm. Fa tsy ndry aloha a! Mba mangina ka! Za koa nga moa miandry an'izany. Ary nanahoana ihany nareo sy ny vadinareo? Tena makaleo be le manambady e! Fa ahoana? Mankaleoko. Raha za aloha misy sipa iny efa nanangarako ianao ohatr'izao e! Zay mihitsy no tsy nakako vady an'itony. Mba marenina ka! Za koa na nalaina aza tsy nety e! Ee, kay ve za koa nge tsy naka e! Ary ataovy ny asa fa tsy. Eny hoa e! Ary mangina fa iny Monsieur Lucas. Oay! Ary aiza ihany ity Mahery e? Tsia, tsy ho avy eo izany iny e! Dry! Fa ahoana? Ka vao maraina be anie izy dia lasa teo e! Za ihany ary izao no nandeha nivavaka ko. Hum. Tena tsy nampoiziko hanana toetra ohatr'izany iny Mahery iny. Dray! A, tsy voadiniko io andrin-dry io tamin'izaho vao tonga a! Fa naninona no mangana be ohatran'io ny tapik'andrin-dry? Natosiky Mahery io dia nidona tamin'ny varavarana. Maninona tsara hoe e? Eny ho'a. Aiza ve ry mama dia tsy tahotra tsy henatra. Mitondra vehivavy hafa hatory ato aminay izy. An? Dia izaho avelany irery atsy an'efitra. Andre Jacques ô! Tena efa mihoatra ny fefy mihitsy anie izany ataon'i Mahery izany e! Tsy mba manaiky an'izany kosa aho a! Nja, nga ianao zaza tsy tiana no atao an'izany? Andrasako eto izay hahatongavany iny ary ataoko mahita iny! Fa eny e! Fa moramora ihany rehefa miteny azy mama a! Maninona hoe retsy ry volana? Moramora ahoana? Ka tiako anie izy iny ry mama e! Haiko izany e! Fa ity fanitsakitsahana sy vono ity nga rariny? Tsy andeferako io an! Eny hoa fa moramora ihany. Inona ity? Iza moa no miteny aminao hoe tantarao any amin'ny reninao any ny ataoko? Hum? Mba aoka re izay ry Mahery fa marary aho. Tsy zakako ny ataonao ahy dia notantaraiko taminy. Ka rehefa tsy mahazaka na tsy mahatanty dia afaka mandeha e! Tsy misy mitazona anao mihitsy eo. Sao dia mba tsy rariny kosa ry Mahery a! Ary mangina ka! Eh! Dia ndana, ndana teneno indray mamanareo hoe novonoiko tato. Hum! Dia miteny aho zay a! Fa tena tsisy dikany aminao tsony ve zay e? Ny hoe misy dikany na tsia aloha tsy fantatro e! Fa ny fantatro dia hoe raha te hilamina ato amin'ity trano ity aho dia aza kianina ny ataoko. Bandy anie aho e! Na tianao na tsy tianao. Tsy misaraka amin'i Diary izany aho. Ny ankoatra azy aza tsy feranako. Mahery a! Inona e? Sao dia mba tsy rariny e? Zay e! Tsy mahazaka ianao miala, mahazaka ianao mijanona. Ary mangina amin'izay fa tsisy hatoriana. Ao mandrosoa ry ka a! Mandrosoa dia mipetrapetraha. Ie, misaotra betsaka. Hum! Ka ahoana? Inona ny vaovao? Aa, tena nanao programa ho aty mihitsy aho androany fa malahelo an'i Volana e. Ao ve izy? Aa! Mihaona aminy aho indraindray dia milaza maika foana izy, sady lazainy hoe be tokoa hono izy. Ndray! Hum! Dia miantso indray fa tsy raisiny e! Mandefa message aho tsy valiany. Fa toa gaga be hoa ianao e! F'aiza izy e? Aa! Izany hoe tsy ao izy ko. Nga moa mbola tsy fantatrao hoe. Hoe ahoana? Manambady ange izy e. Aa ahoana? Hay ve mbola tsy niresahanareo izany e? Efa manambady izy ry Lucas a! Ary mety izany aza ny tsy andraisany ny antsonao satria matahotra ny vadiny izy. Hay ve? Ary toa toa manganohano ianao. Fa ahoana? Ah, tsy maninona ka. Tokony ho fantatr'i Melou izany. Fa, fa misy inona e? Ah, aleo angamba aloha za andeha mamany volana zay fa veloma ianao. Ndao ary ko. Ary maninona moa k'izany izany no tsy nolazain-dry tamin'i Lucas hoe manambady ndry? Mampalahelo ilay zanak'olona fa angamba diso fanantenana. Ka inona ary no tokony hitenenako an'izany e? Nefa ny resakay ary tsy tonga tany amin'ny zankoroko. Sady izay koa ange vao haingana ny mpinamana e! Fa inona aloha no mahatonga an'i mama manontany an'izany e? Hum. Ka tonga teo izy tamin'ny maraina hitady an-dry hono. Izany ve ry mama? Hum. Nanganohano mihitsy izy vao nolazaiko hoe manambady ndry. Ary tsy mipetraka ato amiko. Ishi! Aleo izany ho any e! Fiainako koa ary ity efa mankaleo ana. Ka indry miferinaina be io ange no mampahihy velona an-dry ohatr'izao e! Ka ny ataon'i Mahery ve dia tsy tokony hampiferinaina e? Sady rehefa nandinika aho dia aleo mihitsy aho hisaraka amin'iny ka! Tsy vato aho akory ka tsy hare marary amin'ny vono sy teny marary isan'andro izao. Ndry ihany io ko! Efa niezaka nandamina aho. Ny havany aza tsisy miraharaha. Ndry fotsiny no ahiahy amin'ny hadalany eo. Ary adiresin'iza ity amin'ny taratasy ambony latabatra ity, Mama? Adiresin'i Lucas io e! Oay! Volana! Manao ahoana ianao? Salama tsara ka! Dia eto fotsiny ve? Ao mandroso ary ary taiza no nahitanao ny tranoko? Hitako tao amin'ny mama ny adiresinao re a! Hay ve? Dia ny anton-dianao ary e? Dia maninona koa rangahy raha tsy niankinankina tamiko ianao tany anaty taxi-brousse e? Ka sabotsy tao aorian'ny an'iny anie izaho no tao raharaha e! Ka maninona anefa raha nolazainao tamin'iny hoe efa atao raharaha ianao sy ny fofombadinao e? Za koa rangahy no adala. Tsy tokony nandeha tamin'iny taxi-brousse iny aho fa nandeha tamin'ny fiarako. Lucas, inona moa no tokony horesahako aminao hoe efa ho atao raharaha e? Nga moa ianao nanontany hoe efa manambady aho na tsia? Hay moa! Lava be izany e! Tsy tokony nahita anao mihitsy aho. Izay no tena marina. Ka azafady ary e! Fantatrao amin'izay izany izy zaoko. Sady izay anie Lucas. Tsy mangina e! Nanenina nahafantatra anao dia izay. Hay nanenina ianao? Sh! Hum, tsy hitako koa izay tokony nandehanako taty raha izany ka. Izay, veloma. Oay, azafady Volana, andraso aloha e! Lasa ihany izy. Eto aloha ry Mahery tsisy hoe hodiody zany an! Mikarakara anah ianao fa marary aho. Eny e, za anie manaiky e! Any an-tanàna koa moa mantsy izao mampime be ko. Sady jereo koa ireto fanafody vao hovidiana. Ny volako mantsy lany dia mila ianao izany mividy an'ireo. Odryy! Fa tsy vao omaly tsika no nandray vola ka lany ahoana ny volanao? Otrany tsy azoko. Sao adinonao ary fa miantoka ny zandriko sy ny ray aman-dreniko any ambanivohitra anie e! Fidiran'ny mpianatra izao dia nalefako tany daholo ny volako. Ka ny aza izao ny volako efa nisy nanabangana betsabetsaka dia vao handefa ho any amin'ny rafotsy indray ihany koa ko. Tsy raharahako izany e! Za izao marary. Aa! Dia tsy hody any an-trano mihitsy aloha za izany fa sao angalan'ny rafotsy vola eo ako. Izay mihitsy no tokony hataonao. Ary ndana amin'izay fidio ireo fanafody ireo ka. Eny ary e. Ilaozako aloha ndry vetivety izany. Dia tsy nahita tory aho fa nivadibadika tato am-pandriana tato fotsiny tamin'ny alina. Amin'ny efatra maraina izao. Roa andro androany izay mahery no tsy nody an-trano an! Leo be aho ka! Inona intsony moa no tokony havelomako e? Mahery nanenina nanambady ahy, Lucas nanenina nahafantatra ahy. Hum! Nanenina daholo koa aza izao tontolo izao, tsy maninona e! Rehefa tsy diso aho tsy hitako ny olana. Sady izany tokoa ve moa no dia hampiferin'aina e? Izany dia hampamoy fo? Dia hody any amin'i mama sy ny entako. Any hita eo izay atao. Dia avy eo mandalo any am-piasan'i Mahery hanatitra an'ireto taratasy ireto sy ny lakilehany. Miomàna amin'izay ianao fa tara eo anie e! Eny akia a! Ary mba efa nanahoana aloha ndry izay e? Efa mba salamalama ka. Nentsoin'ny vadinareo tody koa ngamba. Olona tsotra be iny ve hahavita an'izany e? Misaraka amiko ara tsy vitany ko. Tsy mahafoy ahy ange iny e. Efa ho enin-taona niarahana ve dia. Ka zany indrindra no entsoin'i Tody satria alahelony ianao. Ee, tsy izy an'izany toditody izany rangahy fa mangina ka. Ka hita fa izany no marina ko. Zay fa andeha aloha e. Mirary soa an-dry. Rahariva an! Eny akia a! Efa mba nanahoana ry se izay ny fahasalaman'i Diary? Henjana be ko! Ah! Sahirana mihitsy aho fa matetika isak'alina foana no mihetsika ny crise-ny. Dry! Dia mody any aminy izany se sa ahoana ny vadin'i se? Aa! Tsy rarahako aloha izany e! Efa roa andro aho izay no tsy nody tany an-trano mihitsy. Dia mety ve izany ataon'i se izany? Mety mitebiteby anie zao izy any e! Sh! Lao any e! Za io koa anie vao nahazaka sipa kely vaovao indray ry DG e! Ankoatra an'i Diary. Hum! Sady mamy izany a! Miaiky an'se aho e. Zay fa hanatitra an'ireto dossier ireto fotsiny no nandalovako tato amin'ny biraon'se e. Voaray reto DG a. Fa za io mba saika hiera kely aminao hoe rehefa vita ireto dia mba handeha hody fa mbola ho any amin'ny dokotera izay sy Diary avy eo. Ho any amin'ilay vehivavy iray hoe. Satria tsy manana fotoana nandehanany amin'ny alina fa variana amin'ny diary sy ny aretiny. Lasa niasa ity no ambanin-javatra. Raha tonga eo Dada dia andraisana fepetra ity fa tsy lasa izao ka. Ary toa variana be dia izay izany? Misy olona izany? Oui. I Volana? Manahoana daholo? Hay nareo miara-miasa ato? Dia azafady koa manelingelina. Za koa moa efa navelan'ilay sécurité hiditra ko. Fa haninona aty ianao? Fa angaha nareo mifankahalala? Fa angaha fantatr'ise koa izy? Eny e, mifankahalala daholo isika matoa za niteny hoe hay nareo miara-miasa ato. Ie, miasa ato aminay Mahery ka. Hay. Fa tsy hiresaka be anie no natondiako e. Mbola maika aho. Hanatitra ny lakile anao fotsiny ary Mahery a. Dia efa tsisy entako intsony koa any satria ohatran'ny tsisy aho aminao dia hody aho. Ity ny lakile anao dia ity ny taratasy fangatahana divorce. Zay fa lasa aho. Volana? Aa volana andraso aloha e! Dry! Hay ve iny ny vadin'i se e? Iny le vao natao raharaha tamin'i se vao ray volana? Aiza ho aiza amin'izao zany ilay hoe ny vehivavy no ataonao mitapy aminao? Tena aleo mihitsy aloha za dia ze hanenjika azy vetivety a! Zay! Dia asa fotsiny akia zao ny vavan'ny olona raha mahare hoe misara-bady sahady ty ndry. Mama, tsisy tokony hiraharahiana an'izay vavan'ny olona any. Tsy zareo anie no niafy tany fa za e! Na izany aza ko. Humm, za mahalala hoe eto no tokony mandefitra dia eto no feno ny kapoakako. Raha ny fatahorana ny vavan'ny olona dia any aho maty aho zany ko! Eny e, marina aloha ny an-dry fa. Ii, tsy ny tany ange hono no faty fa ny vavam-bahoaka e! Shii, ampy izay ry mama a! Leo be amin'ny mahery aho dia izay. Izay filazan'ny olona any. Ka rehefa indry aloha no mba be herin-tsaina ohatr'izao dia tsy maninona e! Ka ze mahery ve ry mama sanatria no humm lehilahy be dia be mameno ny tany io. Humm! Lucas ve? Ishi! Izy ary hono nanenina na fantatrako. Fa ahoana? Resaka lava be zany ka! Aleo any. Ndao hisakafo fa noana aho. Ndao indray ary ko. Ody o! Ody e! Aiza ny olona ato e? Trano mihidy ange io ry Lucas e! Oay! Ary toa mihidy lakile? Tsy efa hoe mihidy ko. Za koa tsy mijery tsara ko. Fa Avy aiza ianao e? Avy nanatitra ny volana teny amin'ny stationnement aho io fa mba nandeha naka rivotra kely any amin'i Dada hono izy e! Za no nalako nody fa maika hamonjy fivoriana tany am-piangonana. Ah, stationnement eny Vatofotsy ve? Zay ary aloha e! Ndry! Fa angaha moa tsy hoe naninona indray ianao ity nahalala azy ka handeha hitady azy amin'inona indray? Eny e, niteny an'izany aho saingy niteny tamim-pahatezerana. Zay aloha ka! Sao tsy hahatratra azy eo aho. Zay fa veloma ianao. Odrii. Tena mifona ho ahy za ry volana a. Mifona aho, ao fa tsy hamerina intsony aho e. Onerako daholo ireny hadalana vitako ireny fa aza mandeha moa e. Tsisy divorce divorce zany koa. Ampy zay ry Mahery a! Volana a. Leo anao aho, tofoka anao. Mba efa niezaka foana aho fa tsy vitako intsony e! Efa fambara loza mihitsy tamin'ny mariazy iny fa zay no adala. Mifona aho moa e! Volana ho aho mifona a! Oay! DG, fa haninona aty koa ianao? Volana, saika hiala tsiny aminao aho tamin'ireny fihetsika rehetra ireny. Rariny loatra kay raha niavona tamiko ianao satria nanaja ny vadinao. Ny vadinao izay tsy nirarahanao akory hatramin'ny voalohany. Ka tsy hitako hoe inona no idiranao amin'izany? Diso fantatro loatra raha io Mahery io volana. Raha ny lazainao ahy mialoha aza hoe izy naka vady anao dia tsy namela anao ho azy mihitsy aho. Eh! Tsisy idiran'ny maha DG anao kosa angamba ny resaka eto a! Aleo ianao tonga dia miala. Ka simban'lah lesy ny fiainany a! Elah olona tsy vonona hanary ny adalan'lah sy tsy vonona hanaja azy akory nefa mba hoe atao mariazy aminy ihany. Ka inona moa ny olan'lah amin'izany e? Hein? Inona? Sa tia ny vadiko koa elah? Mbola tsy vadin'lah akory izy a dia efa tiako raha izay no tian'lah ho fantatra. Hein. Sady izy tsy nahasahy nilaza mihitsy hoe efa manana fofombady tamin'izany a! Maninona tsara? Izany e! Sady inona moa no hanarahan'lah azy aty? Fa angaha mitapy amin'ny vehivavy indray? Eh! Tena vonoiko elah fa miseho be vava loatra a! Eh! Mipetraha tsara nareo ka! Mahalala menatr'olona a! Tonga rangahy dia safidio eto hoe iza aminay mitsam no tena tianao fa ela be koa zany a! Tsy efa miteny anao koa aho hoe efa ho atao ny divorce-tsika fa mbola hisafidy ahoana koa? Ay! Dia ary ty bandy miseho milay be ty ahoana? Ny tena marina tsy hoe hiady vintana amin'ny mahery aho na ohatr'izany fa mba milaza ny marina fotsiny sy miteny ato am-poko. Sady te hiteny aminao aho za ry volana hoe tsy nanenina zany aho nahafantatra anao a. Fa aleo aho handeha amizay e. De tsy mila an'lah miverina any am-piasana tsony aho ry Mahery rapitso a. Nareo sy Diary mihitsy moa zany e. Andraso aloha Lucas a. Za koa tsy nanenina nahafantatra anao. Sady tokony niteny taminao marina aho hoe Hanambady dia ohatr'izay tsy misy izao. Efa lasa izany e. Ianao tokoa moa ilay hoe tia anah. Izany fa za koa ange tia anao e. Dia za zany ahoana? Efa hoe ampy izay.